bijouterie Pantso manolotra anao ny logité. Tiara, ny tsiron'ny voankazo manolotra anao ny logité. La saveur ultime des fruits. Antitasy tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be manolotra ho anao. Molfix, la couche préférée des bébés dans le JT. Une seule couche suffira. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Falmerabantsika rehetra tonga soa atao anatin'ny logité ireto avy hatrany ny lohateny atao anatin'ny tapany voalohany amin'izao fa 12 ny volana janoary izao. Ny alatsinainy ala teo no nanondrony Osinary Fata amin'ny alalan'ny fanambarana nataony tao amin'ny gazety Le Parisien ireo ambarany fa olona nanampy azy tamin'ny fitsoahana ny fonja sy ny fialany teto Madagasikara. Miembotra tapabolana avokoa ny fanadinam-panjakana CEPE sy BEPC araka ny fanambarana ataon'ny Ministera ny Fanabeazam-pirenena androany tsisy fiantraikany amin'ny tety androm-pampianarana nefa izay fiemorana izay. 10 andro mialohan'ny hafaran'ny fantsina ny lisy-pifidianana mbola maro ireo tsy rototra ny ijery ny anarany noho ny antony maro samihafa. Toerana mbola lasibatra ny tazomoka ny distrikany Brickaville mbola manjaka nefa ny fanaovana dokotera tena ka mahasarotra ny fandraisana antanana ireo marary. Any ivelany nandefa horonan-tsary indray ny Boko Haram omaly horonan-tsary izay mampiseho ny fanambarana nataon'ireo tovavy isan'ireo nalaina ankeriny tao Chibok. Aterina trano ny araba ho anao tonga sao atao anatin'ny logité amin'ity androany ity manasana ihany koa izay hijeratra amin'ny faran'ny vaovaontsika androany. Izay ny lohateny ho an'ny tapany voalohany ao anatin'ny tapany faharoa kosa ho an'ity androany ity dia iresaka ny SOS isika misy ihany koa ny oyanao sy ny hafakely toy ny mazatra raha zao kosa no iresadresaka ao anatin'ny miteny foana. Tapany voalohany ary hitondranay sy rindra tahiry amintsika ireo vaovao maro samihafa. Sardines Atlantique, disponible dans les grandes surfaces et les vendeurs locaux. Sardines Atlantique vous présente eo amin'ny sehatry ny fampianarana aloha no manomboantsika azy miembotra tapabolana avokoa ny fanadinam-panjakana CEPE sy ny BEPC araka ny fanambarany Ministera ny Fanabeazana. Na eo izay fiemorana izay dia tsisy fiantraikany velively amin'ny tety androm-pampianarana izany. Mijanona ho amin'ny fahaefatra ny volana aogositra ihany ny fialan-tsasatra lehibe ho an'ny rehetra teny an-toerana nanangona ny vaovao mikasika izay indrindra. Sonia Andrianirina sy Zoura Andriansalama. Niova avokoa ny daty hanatanterahana ireo fanadinam-panjakana rehetra manerana nosy. Niembotra ho amin'ny talata 14 ny volana aogositra ny fanadinana CEPE amin'ny ity taona 12 sy 2024 ity raha tokony ho totosaina ny faraiky amin'ny 30 ny volana jolay. Teo izany koa ny an'ny BEPC niembotra 2 herinandro ka lasa ny alatsinainy fahatelo hatramin'ny fahaenina ny volana septambra no daty voatondro hiatrehan'ireo mpiadana manerana nosy ny fanadinana. Antony nandraisan'ny ministera niaraka tamin'ireo tompona ndraikitra misahana ny sekoly tsy miankina izao fanapahan-kevitra izao. Ny fiatoana matetika noho ny valanaretina pesta sy ny rivo-doza ny tranga teto amin'ny firenena. Raha nitatitry ny ministera hatrany dia mahery ny 7,4 ireo mpianatra tsy afaka nianatra manerana ny faritra 12 teto Madagasikara noho ny fandalovany ilay rivo-doza ava farany teo iny. Ny vacances sa tsy niova fa ny examen kokoa sasany no naimbotra ao anatin'izay dia anisan'ny tena mahazo tombony ny mpianatra ao anatin'izay satria mbola misy fotoana zany ahafahatra ireo manao révision tsara ao anatin'izay 2 semaines izay napetraka izay. Notsindriny tompona ndraikitra mazava tsara fa na eo azy izay fiaimorany daty anatanterahana ny fanadinam-panjakana izay dia tsy misy fiantraikany amin'ny tety androm-pampianarana izany. Mijanona ho amin'ny fahaefatra ny volana aogositra ihany fialan-tsasatra lehibe ho an'ny rehetra. Marina fa niembotra ho amin'ny 17 hatramin'ny 4 oktobra ihany koa ny fanadinana CAE ary ny talata 20 hatramin'ny 1 novambra kosa ny fanadinana CAP ho an'ireo mpampianatra.
Fanapahan-kevitra ny raisana fa tsy ny an'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena ihany ny momba izay fanemorana ny datin'ny fanadinam-panjakana izay. Izay no nambarany tale jeneraly ny ministera tamin'ity andro an'ity samy nanaiky ary mankatoy izay fanovana izay avokoa ny fivondronam-ben'ireo sekoly tsy miankina rehetra eto Madagasikara. Ankoatra izay nefa dia naka ny hevitrireo ray aman-dreny vitsivitsy izay mananjanaka anala fanadinana amin'ity taona ity ihany koa Sonia Andrianirina sy Zora Andriantsalama momba izay fiemoran'ny datin'ny fanadinana izay. Omaly no fantatra fa namora ireo tompona ndraikitra rehetra eo anivo ny fivondronam-ben'ireo sekoly tsy miankina eto Madagasikara ny ministera ny fanabeazam-pirenena. Fivoriana izay nentin'izy ireo namaritra niaraka ireo fanovana mikasika ny fanemorana ny daty ny fanadinam-panjakana rehetra. Efa voalaza taminao teo fa ny solitena rehetra ny direction nationale de l'école privée sy ny ministera no manapa-kevitra fa tsy nisy zavatra unilatéral. Samy nanaiky ary nankatoy izay fanovana izay avokoa ny rehetra ka nafahan'ny ministera nanambara izany tamin'ny fomba ofisialy androany. Ho an'ny DNEL na ny sampandraraha nasionaly n'ireo sekoly laïque dia tsy misy ny olana ho azy ireo. Tsy maintsy mbola iaraha-midinika amin'ny ray aman-dreny kosa ny mikasika ny mety andoavana saram-pianarana na tsy mandritra io volana aogositra nova ny mpianatra famerenana any an-tsekoly io. Mijanona efatra aogositra ihany ny fampianarana. Zay zany le izay tsy mitaky écolazy volana satria 4 jours fotsiny io fa kosa ilay anao fanadinana no iangavinay mbola ifanarahanay miaraka amin'ny ray aman-dreny hoe ohatrany ahoana no entoma anatrehitsika an'io satria mbola misy ray volana le eo amin'io zavatra tompoko. Na dia tampoka tamin'ireto ray aman-dreny sendrana ireto aza ny nandre fa mihemotra 2 herinandro ny fanadinana amin'ity taona 2024 ity samy tsy nisy nametrakolana ny amin'izany izy ireo. Mety amiko le izy misy tombony zany afahan'ny ankizy mianatra, misy tombony ihany koa ny ray aman-dreny eo amin'ny fitadiavana sy ny fanomanana. Mety aloha izay satria mba misy avantage kely le mpianatra mba mianatra afaka mianatra zany. Marina fa tsy miova ny daty ny fisoratana anarana amin'ny fanadinana rehetra. Mijanona ao amin'ny 9 volana janoary teo hatramin'ny 9 martsa izany ho an'ny CEPE ary ny 12 janoary teo hatramin'ny 15 volana martsa kosa ho an'ny fanadinana BEPC. Mbola maromaro ny vaovao entina amintsika anisan'izay ny mahakasika indrindra ny raharaha Osiny Arfa miandratsika aorian'ireto dokam-barotra fohy ireto. Mitoetra ny logité ato anatin'ny tapany voalohany hitondrana amintsika ireo vaovao maro samihafa miteraka resabe tato atin'ny raharaha Osiny Arfa. Ny alatsinainy alina teo no nandrony tamin'ny alalan'ny fanambarana izay nataony atao amin'ny gazety Le Parisien ireo ambarany fa olona nanampy azy tamin'ny fitsoan'ny fonja sy ny fialana teto Madagasikara ambarany amin'izany fa vola tsy latsaky ny iray hetsy euro izany hoe manodidina ny 700 tapitrisa ariary no laniny tamin'izay tsy mbola nandrenesapeo kosa nefa manoloany ity raharaha ity ireo olona voakasika ao anatin'izany Jerry Edouard Adolphe Farakotiniaina. Toy ny ampamoaka ataon'ny Osiny Arfa lay frantsay 5 taona no melohin'ny fitsarana malagasy sazy 3 taona an-dranomaizina tamin'ny fitazomana fitaovam-piadiana tsy nahazoana lalana, fikasana hanao fakana ankeriny, fikambanana jiola ary fisandohana andraikitra. Nitsoky ny fonja tamin'ny faran'ny volana desambra lasa teo ilay lehilahy ary tsy nandrenesapeo raha tsy efa tonga tany Frantsa. Ny tantara, ny fomba nitsoahany sy nanambara tamin'izany fa nisy olona ambony nanampy namoaka azy tao amin'ny fonja. Tsy nitsahatra nanomboka teo ny fanambarana an-gazety sy tamin'ny hainao manjery nataon'ilay lehilahy izay nanambara ny tenany fa akaiky ny filoham-pirenena. Tapabolana taty aoriana izany hoe ny alatsinainy hariva teo no nifampiresaka tamin'ny nampanao gazety avy ao amin'ny Le Parisien Osiny Arfa. Nambarany tamin'izany fa ny ministra fitsarana malagasy sy ny tony mpampanolalana no nandray ny vola 7 euro 20 tapitrisa ariary sy 3 euro 20 tapitrisa ariary amoahana azy tao amin'ny fonja. Et pour vous évader, vous dites avoir payé jusqu'au plus haut niveau de l'État. Oui. Vous dites avoir payé la ministre de la Justice. Oui, là c'est elle. C'est elle avec son directeur de cabinet
Et j'ai été sorti en 24 heures de TFA pour aller à Tanmour, la prison. Et de Tanmour, j'ai pu aller à l'hôpital 2 voire 3 fois. Nampiniany koa fa avy tao Tiafa no nafindra teny Antanimora ny tenany ary avy eo nentina nitsaboana tany amina hôpitaly ray ka tamin'izany indrindra no nitsoahana nihazo an'i Tomasiny. Tao indray no nandraisany sambo nihazo an'i Mayotte araka ny fitantarany hatrany. Mangataka ny hamerenana ny volany Hiosine Arfa. Je veux juste qu'on me donne justice, qu'on redonne mon argent qu'on a volé, qu'on me paye tout ce qu'on me doit et que l'histoire elle s'arrête là, c'est tout. Hatreto ny hany fantatra dia ny efa namoahan'ny fitsarana malagasy didy iraisampirenena mampisambotra sy mamerina ny Hiosine Arfa eto Madagasikara ilay hoe extradition. Andrasana arak'izany ny fivoarany toedrarà. Ary Nadia nitady sy nanamarina vaovao teny anivon'ny ministeran'ny fitsarana aza ny mpanao gazety amin'ity andro an'ity dia mbola tsy nahareny sampeo aloha hatreto io departementa io nilaza ny tompon'andraikitra iray fa moka fanambarana mikasika ny raharaha izy ireo hatreto nefa dia mbola tsy tonga izay fampitam-baovao mikasika ny fanambarana izay saingy rehefa tonga dia ho ampitaina mazava ho azy atao anatin'ny Le JT ihany. Mahakasika indray kosa ny fifidianana 12 andro mialoha ny ifaranan'ny fanitsiana ny lisam-pifidianana. Mbola vitsy aloha, mbola maro ireo tsy rototra hijery ny anarany ao anatin'izay lisam-pifidianana izay antony maro samihafa no mahatonga ireo raha araka ny fanadihadiana izay nataony Andry Lalaina Andriamasy anjara kotony irainy tamin'ity andro an'ity. Hoanao manokana ve zao fa manana karapanondro? Efa manana karapanondro ako lefa 5-7 taona azy ao. Manana karapifidianana. Karapanondro dia karapifidianana. Manana. Fa ny lisam-pifidianana amin'izao efa nijery ve ianao hoe ao anatin'ilay lisam-pifidianana ve ianao? Mbola tsy nijery aloha. Fa any dolodolo hatramin'ny fifidianana iray manontolo any daholo. Efa azarinao zany hatramin'izay rehefa tonga ny datim-pifidianana dia tonga ianao amin'ny fifidianana. Tonga na tia izato tsy maintsy midina. Dia raha ohatra ka hoe tonga amin'ny fifidianana dia tsy ao anatin'ny lisam-pifidianana dia inona no eritreretinao sy anatin'ny fa hanika. Ny lisam-pifidianana any aterinika izy ihany ny lisam-pifidianana. Tsinga Jean-Baptiste Irery no manao toy izany fa saika manana fahazarana miandriandry sy mandrimandry toy izany ny ankamaroany malagasy. Izany hoe efa manantena fa tsisy fivana intsony ny zavatra iainany. Na izany aza dia misy ireo efa tonga saina ka miezaka mamita ny adidiny. Efa manana karapanondro tsika. Efa mifidy ary sika tamin'ny farany teo iny. Efa nanao contrôle tany amin'ny fokotany dia efa vita. Efa ao anatiny. Raha ny fanadihadiana nataonay androany dia mbola sakana ny tsy fananana malagasy feno taona ny karapanondro izay matetika toy ny tsy fananana kopia nahaterahana. Mbola tsy manana karapanondro atoko fa voanao. Efa feno taona? Efa feno atoko. Ito ny antony tsy nahavitana ilay karapanondro? Tsy manana ray aman-jeninay toko mbola sahirana. Izany na tonga ny KMF Knoe irotsaka an-tsehatra sy hidy ny livon'ny fokotany anentana sy anoro ireo mpiarabelona aminy mba hanana kopia nahaterahana sy karapanondrom-pirenena. Izay KMF Knoe eto anivon'ny boriboritany fahatelo zany dia miasa sy mitety ny fokotany miisa 430 ao anatin'izay boriboritany izay. Ao ny asa ataonay ny asa kalamanjana sy ny fitetezana isam-baravarana ho fanentanana amin'izay ezaka kopia sy karapanondro izay. Ho an'ny KMF Knoe eto amin'ny boriboritany fahatelo zao dia tanon'izy ireo ny ampiakatra ho iray etsy ireo olona anana kopia sy karapanondro raha tsy nisy afa-tsy 3 arivo sy 7 alina eo izany ny taona 17 arivo lasiny. Fa ao anatin'ny fitantanana ny tanàna Antananarivo indray kosa. Taoriny nandaniny filakevitra municipal n'Antananarivo renivohitra ny teti-bolan'ny commune ho an'ny taona 2024 dia nitsipaka izany ny sasany tamin'ireo mpanolotsaina tsy vitan'izay fa mbola nangataka ny fanitsiana ny fomba fiasa eo anivon'ny fiadidiana Antananarivo renivohitra ihany koa ny mpanolotsaina Lalatina Ravololomanina sy ireo mpiaradia aminy raha nitafa tamin'ny Andry Lalaina Andriamasy anja rakotondraina izy ireo androady. Tsy voahaja ny andiny fa dia mifitipolo ao anatin'ny lalàna laharana 420 tsipika 420 tamin'ny andanina amin'ny volavolan-dalàna ho an'ny teti-bolan'ny commune Antananarivo renivohitra taona 2024.
no azavainy raha matola latiana volomanina izay mpanolotsainy tanàna fefa taty amin'ny farany volana desambra sy fiandoha amin'ny volana janoary vao nitanterana fivoriana ara-potoana andaniny izany raha tokony ny tany tapaka amin'ny volana aogositra raha ny voalazany io lalàna io noho izany sy ireo antony maro toy ny fisiana asa sy andraikitra maro vao ny foronina sy ny tsy fisiamangarahara dia tsy nandany izany izy ny mpanolotsaina ampiaradia aminy zay dia milaza fa tsy maneho ny lazainy lalàna ao anatin'ny article 147 ny atao hoe sincérité ity budget 2018 ity ka noho izany zay tsy nandany an'io zay milaza raha tsy tatana ny tanàna tsy misy ny mangarahara antony hatramin'ny taondasa nijoroanay ary nametrahanay fitoriana tany amin'izy eo sy ny bianco eto sika menakavy taona 2018 ty raha ritsika hitondra ny sosiny tsara ao antsika rehetra ho taona zina ho an'ny Madagasikara sy ho an'ny tanàna Antananarivo renivohitra Madagasikara dia miandrytsika anatin'ny filaminana tanteraka ny vokatry ny fanadihadiana izay ho ataon'ny IGE sy ny bianco natezitra mafy ny lalateny ravolomanina sy ny mpiaradia aminy ihany koa ny valiteny fanaratsiana sy ompahazon'izy ireo raha nila fanazavana mahakasika ireo tetika asan'ny komina natao ao ka natonga azy ireo ametraka fitoriana enivon'ny fitsarana raha araka ny voalazany hatrany androany eo amin'ny sehatra ny fahasalamana indray kosa toerana mbola lasibatry ny tazomoka ny any amin'ny district any Brickaville mbola manjaka tanteraka nefa ny fanaovana dokotera tena ka mahasarotra ny fandraisana antanana ireo marary any amin'iny faritra iny raha ny fanazavan'ireo mpitsabo efa misy kosa na izany aza ny ezaka tao amin'ny fizarana lay odimoka izay miisa roa maimaim-poana isan-tokantrano ihany koa nahatratra efatra ny zazamaty vokatry ny tazomoka tamin'ity taona ity manerana ny distrikany Brickaville raha nitatitry ny mpitsabo aty an-toerana antony izay ny hoe tara vao mamonjy toeram-pitsaboana mbola olana mipetraka ihany koa anefa ny fanaovana dokotera tena ka vao maika mampanano sarotra ny fitsaboana indraindray fandatsika efa nycontrim sy ny amoxicilline dia hita hatrany amin'ny épicerie na ny amin'ny toerana ambanivohitra faran'izay lavitra aza dia efa tsy mandaitra tsony le fanafody zany amin'izay aretin'izay satria noho izay fanaovana dokotera tena zany voasikazo isan'ireo aretina telo mamono ny zaza latsaky ny 5 taona ny tazomoka ankoatra ny aretin'ny tovam-pisefoana sy ny areti-pivalanana isoroana izany indrindra no antom-pisin'ny fizarana lay misy odimoka maimaim-poana roa isan-tokantrano nahazo tombontsoa tamin'izany ny mponiny eto anivorano izay nizarana lay miisa 4 alina dia ny tokantrano azo an'ny lehilahy 20,160 eo no izarana ny lehilahy manamafy izay ady amin'ny tazomoka izay ny fisian'ireo mpanentana ara-pahasalamana mitety isan-tokantrano ho an'ny komuna Anivorano manokana mitotaly 40 ny mpanentana ara-pahasalamana izany hoe roa isak'ireo vokotany 7 agnatin'ny isam-bolana zany zay miezaka mba hoe agnatratra olona maromaro sy zany tokantrano eo amin'ny 5 aloha le tanjonganay 5 isaka tokantrano agnatin'ny herinandro tsy mijanona amin'ny fanentanana fotsiny anefa ny asandry Marceline sy ny namany miverina manaramaso ilay tokantrano izy ireo enandro aoriany ny fotoana nanaovan'ny fanentanana tao amin'ilay tokantrano fa mitoy ihany kosa ny hetsika ho an'ny sary mihetsika karakarain'ny ekipan'ny Canal 7 vidéo amin'ny farany herinandro avy zao sary mihetsika efatra samihafa no alefa eny amin'ny plaza Ampefilo ny sabotsy 20 janoary sy ny alahady 1 janoary ihany koa misokatra raha ampitso ny fivarotana tapakila ho amin'izany mety hanao ahoana ary ny endriky ny fandaram-potoana mandritra ireo 2 andro ireo ho arantsika avy hatrany ny fanampanazavana entiny Miarso Rojiravaka sy Stéphane Rakotomalala taorian'ny fahombiazan'ny festival Disney nataony faraparan'ny volana desambra lasa teo isy indray ny hetsika manaraka oman'ny ny Canal 7 vidéo atsika mpakafy sary mihetsika ety amin'ny plaza Ampefilo zany ny 20 janoary zao omena vahana manokana ny ankizy amin'ny alalan'ny horonan-tsary miaina 3D ny asabotsy 20 janoary intelo miatona ny sary mihetsika ho alefa amin'ny andro io manomboka amin'ny 10 ora maraina amin'ny 2 ora folakandro
ary amin'ny 4 ora volakandro. Big Foot Junior no iarahantsika amin'ny 10 ora maraina. Raha ohatra kosa ka hoe ny atoandro indray satria moa zany sabotsy tontolo andro ny fotoana amin'ny 2 ora iaraka indray isika amin'ny Blade Runner 2049 moa zany izay horonan-tsary tsara be vaovao be ihany koa. Raha ohatra kosa ka amin'ny 4 ora ny fotoananao malalaka ka te hijery horonan-tsary dia miomakomana satria somary atatahotra kely isika araka amin'ny Amityville di Awakening. Roa andro ny etsika ka itony alahady iraika amin'ny 20 janoary zany. Raha ny fandaram-potoana, sarimihetsika hafa indray no manana ho antsika ka azo tombony kokoa amin'ny fotoana io ireo mpitia manga. Iaraka amin'ny Attack on Titan isika ilay live action moa zany no hojerena ao anatin'izay. Anomboka rampitso alarobia ny fivarotana ny tapakila ety amin'ny plaza Ambefilo ary ampirisiana sahady isika anjifa izany meloa satria arakaraky ny isany seza ihany ny isany tapakila atota. Hoe daholo ny ankizy dia alao tsy miraikiraiky, alao tsy miandry farany isika fa alao tonga dia manjifa ny tapakila dia amin'izay mba tafiditra daholo ary mba makatsiro ny anjameny mijery horonan-tsary anatina toerana tsara tarehy be zany. Izay mahakasika an'iny fa eo amin'ny lafiny teknôlôjia vaovao indray kosa. Tolotra vaovao indray no entiny Elite Techno hanamariana ny fiandohany ity taona 2024 sy 2025 ity. Tolotra miavaka sy tsy manampaharoa hatrany moa no atolotra izy ireo ho an'ny mpanjifa mba hanomezana fahafampo ho azy ireo. Ny fanomezana bûche de Noël sy gisa matavy nandritra ny fetin'ny farantaona teo dia bona negoavana be indray no atolotry ny Elite Techno ho antsika rehetra izay mividy Techno Phantom 8 ilay ika faran'ny finday Techno. Omena maimaim-pona smartphone WX3 LTE izay mitentina 7 alina sy 4 ariary izay rehetra mividy Phantom 8 io nefa ny vidin'ity farany dia tsy miova. Ny Techno Phantom 8 moa zany dia ny telefônina ika farany indrindra amin'ny marika Techno, izay telefônina afaka mifaninana amin'ireo telefônina azontsika lazaina hoe haut de gamme fa saingy kosa eo amin'ny vidiny no tena mahasamihafa azy satria ny vidin'izany Techno Phantom 8 zany dia iarahantsika malala fa 1 760 000 ariary fotsiny nefa izy io dia 6 Go de RAM 20 méga ny pixel zany ny 20 pixel ny écran selfie ary eo ihany koa zany mémoire extensible 32 jusqu'à 64 ary mazaka 2 Tera amina mémoire. Izay mpanjifa mividy ny telefônina Techno Phantom 8 io dia mahazo maimaim-pona Techno WX3 LTE. Izy io indray moa zany dia efa 4G ary front caméra efa 5 mégapixel ary raha vidiny raha hitantsika amin'izao dia 470 000 ariary. Omena maimaim-pona an'ireo mpanjifa zany. Zany hoe mividy Phantom 8 anankiray anareo mpanjifa dia mahazo Techno WX3 LTE anankiray. Ankoatran'izay dia ho an'izay folo tonga voalohany zany mividy dia misy tolotra cadeau ihany koa mbola ampianay dia tsy iny zany fa ny montre Techno izay tena ataontsika montre bon qualité izy ity ary le style vaovao farany amin'izao fotoana izao. Eo ihany koa ny calendrier zany 2024 sy 2025. Nanampetra ny tolotra ka tonga vaingana eny amin'ireo botika Elite Techno tena izy dia ny Elite Ambefilo, ny Elite Supreme Center, ny Elite Ankazimanga, ny Elite Techno Center Bioririka, ny Elite Ankasina en 7 Madinox ary ny Elite Tamatave Beryl Rose ampitany Ravinala. Eo amin'ny vaovao avy any ivelany ao Nigeria dia nandefa horonan-tsary indray ny vondrona Boko Haram ao Mali. Horonan-tsary izay mampiseho indrindra ny fanambarana nataon'ireo tovavy isan'ireo nalaina ankery ny tao Chibok 4 taona lasa izay nilaza ny tsy verina intsony any amin'ny fianakaviany ireto vehivavy ireto hatreto aloha dia mbola tsy fantatra na niterena izy ireo hanao izao fanambarana izao. Mbola maro tamin'ireo tovavy mpianatry ny lycée tao Chibok no tsy mbola votsitra teo an-tanan'ireo Boko Haram. Isan'izany ireo tovavy ato anatin'ity horonan-tsary ny paritaka ao Mali ity. Mampisan'reto farany tamin'izany fa tsy te hiverina intsony izy ireo. Izahay dia vehivavy avy ao Chibok no ny fahasoavan'Andriamanitra dia tsy hiverina intsony izahay. Isaoranay anefa ny filohan'ny vondrona jihadista Boko Haram izay nakavady anay. Tsy orina inona na inona izahay. Ho andray aman-dreny mila miverina amin'ny Allah ianareo. Raha tsy izany dia ho tratra ny afo be na ary antsika hiala mba hitiavantsika azy.
izay ny fanambarana nataon'ireto vehivavy nalain'ny Boko Haram ankeriny tamin'ny taona 2024 ireto. Hatreto anefa tsy mbola nisy afaka milaza aloha hoe tsy niterena izy ireo hanao izay fanambarana izay. Kristianina ny ankamaroan'izy ireo saingy amin'izao fotoana dia efa lasa silamo avokoa vokatry ny fanerena. Hita tao anatin'ity horonan-tsary ity ihany koa ny lehiben'ny vondrona jihadista Boko Haram izay efa imbetsaka no nambarany fitondram-panjakana ao Nigeria fa efa maty. Tovovavy eny amin'ny 76 no nalain'ny Boko Haram ankeriny tao amin'ny liseany Chibok 4 taona lasa izay. 70 amin'ireo ihany hatramin'izao no efa tafaverina tamin'ny fianakaviana. Any ivelany hatrany any Colombie. Olona 10 no maty tao Colombie vokatry ny fianjerany tetezana lehibe iray. Mpanamboatra ity tetezana ity avokoa ireo niara-monina ireo ao anatin'ny fanadihadiana mikasika ny antony mety niavian'ny loza ireo tompon'andraikitra any an-toerana. Isan'ireo avy avy atsimon'ny Bogota ity tetezana ny anjera ity, andalam-panamboarana izy io no izao simba izao. Mpiasa avokoa ireo lehilahy 10 maty vokatry ny fianjerany. Mpiasa 9 hafa no fantatra fa naratra mafy tao anatin'izay. Raha ny fanazavana, mety ho nioatra lavitra ny isan'ireo maty raha tao anatin'ny ora fiasana no nitrangan'ny loza. Saingy soa ihany fa nandritra ny fotoana fisakafoanana izany no seho. Tampoka be no nandrenesana zavatra naneno mafy be. Nanomboka namotsitra tsikelikely ireo kabla ny azona nitetezana dia nirotana tanteraka ilay izy. Nitsoaka sisa no azony atao, nitsoaka arak'izay tratra ny alan'ny toerana ny hotsahan'ilay tetezana. Feno setroka amin'ny manodidina, kivo izay avy eo. Mirefy 700 km ny halavan'ity tetezana andalam-panamboarana ao Guayabetal any Colombie ity, 20 metatra sisa no tsy vita, saingy amin'izao fotoana tsy maintsy iverenana manontolo indray ny asa, mbola tsy fantatra ny tenina ny aviany fahasimbana. Izay ny vaovao maro samihafa tato anatin'ny tapany voalohany lejité. Ireto indray no miandratsika ao anatin'ny tapany faharoa. Tovolahy iray malemy vokatry ny fianjerana mila fanampiana izy, io no entina amintsika ao anatin'ny SOS. Ny fahafantaran'ny olona ny ONEP izay indray no fanontaniana mipetraka tao anatin'ny Oianao tamin'ity androany ity. Lehilahy sinoa mividy fiara BMW vola majinika tamina baoritra lehibe nyisa 4 no nividianana izay fiara izay hoarao anatin'ny insolita ny makasika izany. Mbola ho avy eo tsara fara ao anatin'ny miteniteny foana izay iaraka nolotra ny tapany faharoa anatin'izay lejité izay hatrany tena kosa dia mametraka ny veloma mandram-piona mialoha izany nefa dia hoaranao ireto dokam-barotra vitsivitsy ireto. Mitoyary ny lejité amin'izao valora sy 3 minitra izao resaka zavatra maromaro sika ato anatin'ity tapany faharoa ity miaraka amin'ny tsara fara. Manao ny anao? Salama, manantenanao salama ihany koa isika rehetra ny tokantrano mba ho toy izany. Salama tompoko. Teniteny foana ary. Gestion, management, communication, droit, commerce, marketing, paramètres, ninina fa ihany ny prime. Sardine Atlantique, disponible dans les grandes surfaces et les vendeurs locaux. Sardine Atlantique vous présente tena misy ny malaza rijataina eto Antananarivo eto zany zao misy an'ity jiolahy anankiray ozy satria zay no manao an'le asa mamaky tomobily olona amin'ny andro alina izy io zany lehibe moa fiaran'ny olona zany mipetraka amoron-dalana ary tsy ny amoron-dalana ihany no vakiny fa na anaty lakoron'olona aza dia vakiny ny tomobily sokafany dia ny batery irery any zay no alainy ary efa tsy vavahany amin'ny varavarana sy amin'ny lakile osika le tomobile dia vakiny mihitsy le fitaratra dia ny batery irery any no alainy dia hita zany eny amin'ny faritra iny faravohatra ambany iny zany manao mikery amin'ny Jirama ery midina makaty amin'ny Somage ity tamin'ny herinandro iny nisy 7 ny tomobile lasany zareo ny batery dia tamin'ity herinandro ity koa amin'iny ampandrana est iny zany
amin'iny faritra iny dia efa nisy mampoly mihitsy batterian'ny tomobile lasan'olona ny fotoana fidiny le jila anaovana n'le asa ratsiny dia amin'le fotoana le aviorana iny ka tsisy ininona iononao dia amin'iny any vakiny ny batterie lasany ny batterian'ny fiaran'ny olona dia lasa zany zao sain'ny olona satria mandeha be le resaka hoe makaiza zany le batterie dia ny sain'ny olona zany zao dia lasa any aminareo le mivarotra batterie eny amoron-dalana ndray satria eto Antananarivo eto misy an'le mivarotra batterie amoron-dalana fotsiny ireny ohatra mivarotra anany izy misy étagère kely zay dia misy batterie eo diovina tsara misy dia occasion avy any an-dafy tony avy any amin'ny port tony asa tobilolona tany amin'ny port tany koa ve ny vakindra lasa hoe ahoana makamy reny ny sain'ny olona anankiray dia ny sain'ny olona faharoa koa dia makany ambanivohitra misy olona be dia be any ambanivohitra zao efa mampiasa plaque solaire dia ny vidina plaque batterie solaire manko reo olona dia tsy laitra noa satria avo dimy eny noho ny vidina batteriena fiara ny vidina plaque batterie solaire fa ny batteriena fiara nefa ny azo ampiasaina ihany dia ny any ambanivohitra zany sahirana tsy tonga ty Antananarivo tsy mahavidy vaovao dia moramora ho an'ny jiolahy zany manilika ka dia mitandrema ianareo any ambanivohitra any fa so dia vidy alatra ka dia rehefa ho raisiny mpitandro ny filaminana zay voagaga hoe fa ahoana izy ty ny batterie manko ny dia zao mora kely ny mamadika ny batterie na dia asianao marika raha ny batterie ohatra fotsiny zany zao hoe fantapantatra ny borne ny batterie anao dia zao entiny eny ampanao batterie iny fa ao anatin'ny 10 minitra iny dia vita ny mpanao batterie eny amoron-dalana iny ny mamerina n'iny borne anao iny ho tsara tarehy be madio be fotsy be ohatra mbola tsy niasa batterie koa dia misy autocollant mipetraka areto tanàna efa be dia be ny mpanao autocollant ka dia azoko atao mihitsy zany makany amin'ny autocollant hoe ty mitondra karama ho anareo le retsy dia manaova n'ity autocollant ty esorona le autocollant misy teo amin'ilay batterie taloha dia apetraka ny autocollant vaovao dia tsisy ahafantarana azy ihany ka dia mampitandritandrina tsika rehetra ao anatin'le asa ihany fa batterie zany zao no tena bizina androle rony ary ny batterie manko mahatonga alizo bizina dia zao batterie tena aina lehibe mihitsy amin'ny fiara rehefa mifomaraina ianao ka andeha hiasa ka ratsy ny batterie anao dia efa anosika ianao zany zay dia efa potika amin'iny ny andronao ray manontolo raha ohatra ka ratsy batterie anao anaty embouteillage tsy sa mamono tomobile ianao dia mitombo zany ny solika laninao raha vo avy ny orana tsy sa mandefa esy-glasy ianao alina ny andro tsy sa mandefa jiro ianao dia efa fantatry ny malagasy amin'izao fotoan'izao fa ny batterie zany dia tena tsara ny fividy fa tsy fividy occasion dia zay ny fantatry ny mpangalatra dia ataony ihany le bizina ary ny batterie anankiray zao vaovao manomboka amin'ny 2 hetsy ariary 1 million de francs batterie anankiray ana fiarakely ary hatramina camion rey izy efa mahatratra hatramina 4 hetsy dia manomboka izay asa ratsy zay dia samy mitandrina dolodolo tsika rehetrarehetra any amin'izay misy azy ihany fa andray zany zao ny lalany zalahy mba mampitandrina ny tsy mampitandrina moa azafady fa mampilaza mpitandro filaminana ihany satria reo olona le voreo zany rehefa nanontaniana dia hoe efa nampandre polisy ve nareo dia misy tsy nampandre polisy fa ny fokotany ny lazany ary misy aza olona mieritreritra mihitsy hoe tsy mandray plainte contre x tsony ony ny polisy raha vo tsy misy an'le anarana zany hoe iza nitondronao nangalatra an'lizy zay eritreritra zay mihina fa tena mbola diso tanteraka satria tsy misy mahafantatra n'le mpangalatra tseto fa mbola mitombola amin'ny plainte contre x ka dia angatahana amintsika rehetrarehetra mpitandro filaminana keo mba hitondra fanazavana amin'izay fa misy mamosavy ny sain'ny olona eo amin'izay rafin'izay batterie zao manomboka fa tadidiko hita amin'ny taona 20 tany hoany mipetraka somatsara eo ny tomobilinao maraina pneu anakefatra lasany zala daholo batsainy telo lahy izy efada izy mibata manala amin'ny pneu dia mifiretakeo ka dia samile mailomailo ihany dia tsy fantatra hoe hoentina any an-trano indray zany zao ny batterie lanjany iny firy kilao iny isanandro sanandro zay ndray vao miverina ka atahoana moa fa dia efa zay le fiainana fa dia samilatorajiona efa namboarina mety an'izay hoe entina zay batterie angamba mety sarotra le lanterne tantanarivo koa rehefa manahirana ihany ko lanjany iny ohatra ny kisokely anankiray ozy zalatsay zay ny azo lazaina aloha izy atahina fa dia izay ny miteny foana fa iresaka SOS indray sika
tovolahy iray malemy vokatry ny fianjerana no resantsika ny iray aman-dreny izay voaterina ampiato ny fitsaboana noho ny tsy fampinetimanana no manao an'izao antsoavo izao manoloana izy indrindra dia nitondra ny resadresaka tamin'ny Rina Andriamalala sy Doda Ratsarinjato. Randriana Andrasana bienvenue tovolahy 12 taona moniny ety Ambohim-Potanana malemy izy nanomboka ny volana oktobra teo vokatry ny fianjerana ary maty tanteraka ny tapany ambany niditra hôpitaly nandritry ny tapa-bolana izy ary voatery nivoaka noho ny tsy fahampiany enti-manana. Jera tamin'ny antana dia tsy natsara teny izy avy eo dia nentina tany amin'ny hôpitaly tamin'ny Azera dia rehefa nentina tany izy dia nitsaboana tany dia tsy araka ny intsony ilay traitement satria rehefa herinandro tapa-bolana mahery izy ny tany dia nangataka mivoaka izay. Rehefa tonga taty an-trano anefa vao niseho avokoa ny fery eny amin'ny vatany, fery izay manerana ny valiny taolana. Ny vola nefa efa ritra tanteraka. Nambarany reny fa efa tsy maraka ny pansement izay atao amin'ny isaky ny 2 andro intsony ny fianakaviana ary indraindray dia jerem-potsiny bien noho ny enti-manana. Miantso Andry Malala tanana tsy mahafatrapo izany mba hanampy anay mba entina hikarakarana ny zanakay fa tena tsy tanay intsony izay atao efa tena betsaka ny vola laninay. Ho an'izay malala tanana ny voly nanampy an'ity tovolahy ity dia afaka miantso ny laharana 034 74 874 49 na ihany koa ny laharana 034 89 973 87. Izay laharan-tarby afaka patsahivina antsika hatrany eo amin'ny page Facebook ny Le JT ny fanadihadiana indray teo dia tsy maintsy vitanareo anatin'ny page Facebook Le JT ihany koa misy izay laharan-tarby izay. Ie, fa tsy hay ihany tsy teny aloha mampahery ny reniny sy le tovolahy fa lasa nisitra amin'ireny hoe dia tsy hanao fanatanjahantena tsony ve zany ny tanora satria za koa efa nahita trangan-javatra anankiray zanak'olona avy any miandro vazo zay nanao baskety dia le niainga nanao récupération ohatran'izao iny dia nitotona tonga dia zay dia nentina taty amin'ny hôpitaly taty Antananarivo tsy haiko ny avaran'ilay tovolahy fa dia lasa tsy afaka miteny tsy afaka ny resaka ny maso ny sisa no milaza hoe marary na tsy marary fondra hoe tany amin'ny colonne vertébrale tao fa ty zao ny bienvenue dia lasa mivadika misy fery mihitsy raro soa reto dia efa mba eno zay dia mino fa mbola mipetraka ao anatintsika malagasy ny fifanimisa tanana. Fifanampiana toy ny mahazatra mbola betsaka hatrany moa ireo nanampy hatramin'izay SOS nalefa teto ary dia inona fa mbola hitoy izay resaka hoy ianao indray isika. Sardine Atlantique, disponible dans les grandes surfaces et les vendeurs locaux. Sardine Atlantique vous présente mifandray kely amin'ny resaka izay natao tany am-boalohany mahakasika ny fampianarana sy ny fanadinana ny resantsika fa mahakasika indray kosa ny antsoina hoe ONEP anisany horesahan'izay tao anatin'ny actua ny fanontaniana hoy ianao androany fantatsika ve ny fanalavana sy ny asa ataony izany ONEP izany. Inona kay ny fanalavana izany hoe ONEP? Inona le izy? Tena tsy fantako izany. Mbola tsy nahaino an'izay mihitsy mbola tsy fantako. Tena tsy azoko mihitsy tena tsy haiko za koa sady mbola maika be. ONEP dia ohatrany tsy fantatro izany. ONEP tena mbola tsy haiko. Inona? ONEP? Tsy fantatro za tsy fantatro. ONEP? Tsy fantatro. Tsisy fantako za. Ina? ONEP? Tena tsy haiko izany. Tena tsy azoko veroka mihitsy ny ankizy izany. ONEP? Tena tsy azoko veroka mihitsy ankizy izany. Fikambanana politika. Tsy hainao fanalavana azy? Tsy haiko. Tena tsy haiko. Mety hoe mikasikasika an'iny izany hoe ONEP? Tena tsarakarako mihitsy. Zafady. ONEP dia teny frantsay mety hoe tsy mahazatra tokoa angamba aloha ny maheno azy Office national de l'enseignement privé
izay raha ohatra hoe adika amin'ny teny malagasy moa zany dia ny hoe ofisy pirenena misahana ny sampam-panabeazana tsy miankina tsy miankina nisan'ny mety hoe nafantarana azy tato ato ohatra ny fanankatonana an'ireo sekoly tsy miankina izay tsy manaraka ny lalàna sy ny fenitra dia ny ONEP no mandray andraikitra ao anatin'izay sampana ao anatin'ny ministera moa zany mazava ho azy ay sampana ao anaty ministera fa ny fikambanana sekoly privé manko manana anaran'izay fa tsy tadiditra izy fa niarana isakely tamin'zareo fa ny fantatro sao dia ny hoe OPEP, Organisation des pays exportateurs de pétrole. Enfin, nous avons Organisation des nations exportatrices de pétrole. De pétrole. Misy anankiray zay any Frantsa ONEP, Office national de l'eau potable, fa iny tsy miasa aty amintsika moa zany fa mitenena fotsiny fa ny aty amintsika dia izay mahakasika ny fanabeazan'izay no hany fanalavana ny ONEP dia hafakely. Sardine Atlantique, disponible dans les grandes surfaces et les vendeurs locaux. Sardine Atlantique vous présente ny Chine ity hafakely no ataontsika ity lehilahy sinoa anankiray nividy fiara BMW isan'ireo niavaka tamin'ity mpanjify ity nefa ny fomba nanaovany an'izay fividianana izay satria vola majinika avokoa ny Cameroun tsy izy rehetra fa ny Cameroun ny nandoavany an'ity vidina fiarakodia ity ary dia vola madinika tamin'ny baoritra no nentiny tao amin'ny mpivarotra. Mpivarotra avokoa ireto manisa vola amin'ny tany ireto. Tany Chine no anseho tantara. Mpamongadina ireny grossiste ireny no voalaza fa antonasan'ilay lehilahy mpividy. BMW vaovao no nokasainy hovidiana. Araka amin'ny fangatana nefa dia vola majinika na ireny vola vy ireny no andoavany ampany amin'ny vidin'ny fiarany izay mitendina 750 tapitrisa ariary. Taorian'ny fifanarahana ary dia tonga niaraka tamin'ny baoritra 4 lehibe ity mpividy ity. Vola majinika misa 4,000 alina no tao anatin'ireo. Ora maromaro teto no lany satria dia manodidina ny 430 tapitrisa ariary ny fitambaran'ireo vola majinika ireo. Ireo mpivarotra rehetra tato amin'ity fivarotana ity no niara-nisa lahy tamin'ny fanisahana ny reto vola via manalinalin-reto. Tsy nampisy olona teo amin'ny fifampivarotana velively izay fitondrana vola majinika izay any Chine raha teo. Vola fampiasa andavanandro ireo vola majinika ireo. Toe-javatra izay tsy manan-kery any Frantsa sy any amin'ny ankamaroany ireo firenena Europeana izay tsy mandray vola majinika raha hividy entana lavidy. Raha marina kosa tsy tokony azo toriny na eto amintsika azy satria mbola vola eken'ny fanjakana io ary tsy mbola nisy didy mihitsy dekre ny laza hoe tsy raisina tsony ny ariary zato na tsy raisina ny 10 fa rehefa vola dia vola ohatran'ireny fa miverina kely amin'ny resaka an'ilay BMA any Chine ianao any Chine tompoko no misy an'ireo voiture de luxe be dia be zay tsy dia fahita firy any Europa. Ohatra hoe Ferrari be dia be ny olona manana Ferrari any Chine, be dia be ny olona manana Lamborghini any Chine, be dia be manana voiture tena classe B. Fa izao raha tonga any Chine zany zao tsika vahiny dia hividy occasion any hivoaka ny Chine tsy avelanjareo mivoaka. Zavataoko ny antony kay reo orinasa mpamokatra fiara malaza be reo zany efa manana usine daholo hono any Chine dia ny tombony angatahany fitondrana sinoa zany dia hoe ajoro aty aminay ny usine anareo dia mampiasao ny olona aty aminay fa rehefa hividy kosa ny teratany sinoa dia mahazo mividy amin'ny vidiny mirary kokoa noho ny amarotanao azy any ivelany ka raha hividy zany ianao Lamborghini na hividy Ferrari any Chine dia zao arabasoa araba tsara mahazo mividy ianao fa tsy tafavoakanao mihitsiny ao amin'io Chine io automobile io fa ny tobile sinoa ndraiky io azonao avoaka afaka mivoaka tena ampiasaina ho an'izay olona manatrano any zany angamba kokoa no mety zay eny ary faranantsika amin'ny météorologie teto mahazatra. Ny toetry ny andro any rahampitso aloha mbola tsy misy ny atao hoe vokadratsiny ao anatin'ny rivodoza fa misy ihany ny orana amin'ny faritra sasantsasany anisan'izay ny any amin'ny faritra avaratry ny nosy araky ny
hitantsika ny Antsiranana dia isy ny orana ny tapany ariva raha ny vinavina orana malefaka ihany zay na dia mety haritraritra azy misy ihany koa nefa ny rahona izay somary anaritrarina ny lanitra ireo any avaratra any tahaka izay ihany koa ny any Toamasina sy ny any Fianarantsoa araka ireo hitantsika ireo izay isy ny orana hitsatra kosa ary ny orana raha ho an'ny Mahajanga izay nisy an'izay tato anatin'ny andro vitsivitsy tsy misy ihany koa ny orana toy ny androany eto Antananarivo sy any Antsirabe ary ny any Toliara izay ibalika tanteraka ny masoandro ary mbola Toliara hatrany no misy ny maripana ambony indrindra 4 degré ny atoandro tsy niovany tamin'ny androany izay maripana izay fa dia mafana ny mangatsiaka indrindra 12 Antsirabe 13 Fianarantsoa 14 Antananarivo ny voamaraina ireo maripana ireo hiakatra moramora ihany izay maripana izay mandrapatoandro ny andro ny rampitso izay no azambara makasika ny toetry ny andro izay ihany koa no azambara ato anatin'ny logité misy anapina iverina kely amin'ilay ao am-pandresahanao tany Frantsa ilay hoe potable office national ny eau potable isika eto Madagasikara dia vitsy ihany mbola vao tonga ny rano fisotro madio ny tanàna iainantsika na izany izy nefa dia maro amintsika ny manao vovo maro amintsika ny manao lavadrano maro amintsika ny manao rano fisotro madio avy eny tendrombohitra eny ny loharano dia entina Simbendrano dia aparitaka eraky ny tanàna dia raha azonareo atao mba mialany enina kely ihany dia mba ento amin'ny Institut Pasteur mankanisana amin'ny Institut Pasteur dia maka échantillon atodinareo fomba fanaovana azy maka échantillon kely amin'ilay rano novokarinareo io na ny vovo ao an-tranonareo azy dia ento amin'ny Institut Pasteur mba ho jerena hoe tena potable tena fisotro marina ve fa ny hitanay aloha hatreto izay rehetrarehetra nentina tany ankoatran'ireo rano amidin'ireo orinasy fantatritsika ny tiako lazaina ny rano na any amin'ny 20 metatra ianao na any amin'ny 20 metatra ianao maka rano eto Madagasikara na any ambany vohatra zany na manodidina an'ireny vohatra dia efa saika efa contaminé daholy ny rano efa maloto tsy dia fisotro intsony fa dia aoka iantsika hieritreritra ny amin'ny tontolo iainana sy ny zavatra alevintsika any anaty tany ihany satria rehefa avy ohatran'izao ny orana dia mitsika ny ranorana dia mamakivaky an'io tany io dia zay loto rehetrarehetra ao mandalo amin'iny le rano dia iny vao tonga any amin'ilay nampifireatika le sotrotsika rehefa hoe vovo dia efa maloto tompoko ka dia raha manam-potoana dia atovy kely ihany zay toy zay moritandremana hoe andrisany firepetra hoe alohan'ny sotrona n'ity rano ity dia inona ny tokony atao vola mivoaka ny io hoe anaovana eso nareo rehefa aretina vola kely ihany koa mikarakara vola kely na dia hoe Simbendrano ampiasainao fotsiny na iza mahita mety azo atao koa zany mety miteniteny foana hoe alaina ny suro dia alefa aloha zany le boaty kely anankiray iny tonga dia milatsaka ary amin'ny Simbendrano ary dia mba mahavita izay vitany iny fa be dia be manko mieritreritra hoe ny anay io lavadrano tsy maloto mihitsy io zay ny karazany na ny soakanao an'io any ambany any fotsiny azy raha sotonina dia efa maloto dia efa tsy azo antoko izay dia gaga ianao avy hoe maninona ny valana maninona marary kibo sady tsy afaka miasa no mivoaka koa no volany amin'ny fanafody ny dokotera saotranao tamin'izay afatra izay ary dia misaotra antsika rehetra pijery ihany koa ny araka taminay hatramin'ny faran'ny logité afaka fotoana fohy ny vie originals no arahanareo série efa mahazatra mo io zany ary ny aorian'izay dia ny horonan-tsary 24 hours to live izay irana amin'ny etany aoka anisan'ny horonan-tsary andrasantsika ihany koa zay rahampitso indray ny fotoana manaraka ao anatin'ny logité eto amin'ny Jumine na mazava ho azy veloma tompoko Telma, safidiko numéro 1 malagasy nanotra ho anao teo. Bijouterie Pantso manolotra anao ny logité. Anti-tache tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be nanolotra anao teo. Tiara, ny tsiron'ny voankazo manolotra anao ny logité.
la saveur ultime des fruits. Molfix, la couche préférée des bébés dans le JT. Une seule